Ho maliko sa no ny sokatra ny fisoratana anarana na ihany koa ny fidirana ho an'ny taona voalohany faharoa ary ny fahatelo eo anivon'ny sekoly ambony isupetsa be oririka amin'ny ankapobeny dia ity no fidirana farany amin'ny ity taom-pianarana ity arak'izao fanampanazavana izao. Antony fikarakarana tanteraka ny sekoly ny fitoerana isupetsa be oririka satria ny valy androany ny fanadinana ho an'ireo andian'ny faharoa dia ny nanala ny diplôme de technicien supérieur DTS sy ny maka ny licence professionnelle. Manomboka androany zany dia mifantoka tanteraka any amin'ny asam-pikaroana ireo mpianatra ireo, zany hoe hiditra amin'ny fanomanana ny fanoanana an'izany vokam-pikaroana izany. Ray volana eo zany no amitan'izy ireo anio travaux de recherche io izay efa nanomboka hatramin'ny fotoana navitan'ny fanadinana. Manarak'izany dia ny faraparan'ity volana martsa ity dia isy ny fitsangatsanganana izay ataon'ny sekoly mba hahafahan'ireo mpianatra mifanerasera sy mifankahalala bebe kokoa. Antsoina ihany koa ireo mpianatra efa nandalo tao amin'ny sekoly, indrindra fa ireo mpampianatra mainty milaly, anatrika io fitsangatsanganana izay atao tsy hoela io. Natao manokana ivelaran'ny mpianatra, natao manokana na eo amin'ny seraserany samy mpianatra hianarany an'izany fiainana ivelan'ny ray aman-dreny zany, ary ananany tsirikevitra sy lalakevitra vaovao eo amin'ny fandrarana zay mety ho ataony any arinany. Ny fitoerana eto amin'ny sekoly moa manaraka izany dia manofana ny mpianatra, mampahafantatra azy ary mizatra azy ahay andray andraikitra anana ny tanjona eo amin'ny fiainana hoaviny zany a, ary mampahafantatra amin'ny akapobeny ny fiainam-piarahamonina malagasy mihitsy nandritra ny vanim-potoana maromaro, ahafahana maka taratra sy mitazona an'izay mbola ilaina, ahafahana mampandroso ny firenena zay mila ezaka tokoa amin'izao vanim-potoana izao. Fisoratana anarana amin'ny fidirana amin'ny fahavalon'ny volana avril dia efa manomboka eto amin'ny fitoerana eto amin'ny sup. Etsona an'ireo mpianatra nahazo ny bakalorea misandrahaka manerana ny Madagasikara fa mbola mitady sekoly, fa zany hoe fidirana tokana sisa ny amin'ny 8 avril ahafahana mametra ny amin'ity taom-pianarana 2020 ary marihana fa ireo mpianatra rehetra zay vao miditra ireo dia mandray anjara avy hatrany amin'ireo fihetsiketsehana rehetra sy programa efa mipetraka eto amin'ny sekoly. Farany dia izy ny voyage d'étude izay ataon'ny sekoly amin'ity taonyity any Mahajanga, itsidiana ireo orinasa rehetra any an-toerana.